ni fiadana Jesu Kristo to. Wa msika rito ni zan fiadana ni zan zan fa swaba ni zan. Ka ifatuka amte ni andrimanto siki. Ivava ka siki. Angata kam no zahai ri andrimanto rai na yu. Je fanteni taminay hoe misy mazava dia nisy ny mazava ary izany mahatonga anay eto amin'ity fiangonana ity ankehitriny mivory amin'ny anaranao satria manaritrika anay eto ianao ataovy tsapa ny fanahinay izany fanatrehanao izany hanazavany ao anatinay ary hitoeranay amin'izany fiadananao izany ho adinonay avokoa ny zavatra izay maneringelina ny sainay rehetra satria tsara loatra ny fanatrehanao ataovy tsapa ny fanahinay izany dia mitenena tompo ka mamondrafo aminay aminaranao jesosy nongatana izany amen miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i jesosy tompo ary tena faly tokoa ny tena mpiavana raha mba nomen'andriamanitra tombontsoa manokana ka hanambara ny fitiavany amintsika tsara iavy eo amintsika ny fahasoavan'andriamanitra ny tenin'andriamanitra izay hozaraina amin'ity maraina ity a dia misy fahamarinana telo fahamarinana telo mba ho tadidintsika tsara dia natao faran'izay tsotra ilay izy ka raha mivoaka eto isika dia hanatanteraka izany fahamarinana izany fahamarinana voalohany izay hita ao amin'ny Isaia 53 efa voavaky teo dia hoe Andriamanitra mpanao asa vaovao. Andriamanitra mpanao asa vaovao. Indro izaho ny tompo Andriamanitra efa hanao zava-baovao. Mahazatra antsika loatra ilay fitenenana manao hoe vaovao samaraina ny famindram-pony e rehefa mifampiarahaba. Ary tsy fantatrantsika ny alebiazana izany teny izany hoe vaovao isamaraina ny famindram-pon'Andriamanitra ny famindram-pony omaly a vaovao indray izy androany ary isan'andro isan'andro dia miaina anatin' izany famindram-pon'Andriamanitra izany isika vaovao isamaraina Andriamanitra mpanao asa vaovao ny andininy raika ambin'ny folo zay tsy ao anatin'ilay fandaharantsika ao alohakely eo raika ambin'ny folo ka hatramin'ny fadi ambin'ny folo a dia manambara ireo anaran'Andriamanitra amin'ny hebreo ny avana izany anarana izany a dia misy heviny lehibe satria ny anarana no mamaritra olona ary rehefa hiasa amin'olona anakiray Andriamanitra ndraindray dia ho vanikely ny anarana rehefa natanteraka teny fikasana vaovao izy ohatra zao Abrahama dia nivalan'Andriamanitra hoe iza ny anarana Abrahama ray mihitro takan'izany Sara dia natao hoe Sara takan'izany Jakoba ilay mpamingana dia natao hoe Israely novan'Andriamanitra rehefa nitolona tamin'izy dia novana ary Jesosy koa ra rehefa nahita any Petera tsy mbola Petera anarany fa Simona dia izy hoe ianao ny Petera satria iny anarana iny no mamaritra ilay olona sy mahaizy ilay olona dia hoy izy za dia izaho ihany ny Jehova tsy misy mpamonjy afa-tsy zaho Andriamanitra any amin'ny andininy faraika amin'ny folo ka hatramin'ny fadi ambin'ny folo izany lazaiko izany ary tsy misy maharombaka ny eo an-tanako miasa ka izy moa no mahasaraka izy no iray masina Israely izy no iray masinareo mpamorona sady mpanjaka anareo dia hoy Petera tsy misy tokoa famonjena amin'ny hafa ary tsy misy anarana hafa ambanin'ny lanitra onomena ny olona azahoany famonjena afa-tsy ny anaran'i Jesosy Kristy irery ihany izy no mpamorona antsika manana fahefana amintsika izy ary hoy izy hoe izao olona no foroniko azao no anambara ny fiderana hitantsika amin'izany a fa isika reto dia noforonin'Andriamanitra mbaniny hidera azy izay ny antom-pisinao ny antom-pisinao ny antom-pisinao hideran'Andriamanitra ka rehefa tsy tonga amin'izay toerana izay ianao dia rate ainao mirate ny famirate fa ny antom-pisinao a
dia hidera an'Andriamanitra. Zay ny antony avelomana. Eo amin'ny andininy fahenina ambin'ny folo ka hatramin'ny fitelon'ny folo dia manambara ny fivoahany tany amin'ny tany Egipta sy ny nanapotena ireo miaramilan'ny farao. Izany no tian'Andriamanitra atao amin'ny olony, nampiseho ny heriny izy. Lavana teo amin'ny ranomasina, lalaka reta amin'ny rano manonjy, zany natao. Tsy hoe hadoriana tanteraka akory ireo zavatra marin'ireo zay nataon'Andriamanitra, fa tonga izao ny fotoana hoy Andriamanitra, aoka hifantoka amin'ny asa vaovao ianao. Lehibe tia no tanterahana aminao zany ny asa vaovao izany. Efa mandeha tomabily isika riavana, mandeha tomabilina zany dia mijery manoloana, indro atao hoe parabolisy. Rehefa tapako baky ny parabolisy, sarotra be no mahita ny eo amin'ny devant. Nefa ao anatin'ny tomabilina koa dia misy kelikely ery farany eo alohana ao, inona ny atao hoe rétroviseur. Le rétroviseur ahitantsika ny aiza? Any aoriana. Fa le parabolisy ngeda be ahitantsika ny devant. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe aza dia variana mijery ny rétroviseur e. Inavy ny rétroviseur, ao ny tsy fahombiazana, ny fahalemena isan-karazana zay mitarika fahana milohantena. Sady lanaozy potika ny fiainako mana tena lanaozy tsy nety ny takan'izao. Tsara ny fahatsirovantena fa vetivety ihany le rétroviseur, mitarika fibebahana iny. Na koa hoe za ny tena tsisy otra mihitsy a, na ombo be mihitsy ataompiasana zany a, na azo promotion mihitsy a. Reny ko a raha mijery rétroviseur fahombiazana ianao dia mitarika fiheboebona. Ny devant avec notre grand Dieu est encore le meilleur. Andriamanitra mpanao zava-baovao. Aza miolona milasa zay naomby andramba fa mbola lehibe lavitra ny fikasan'Andriamanitra ho anao. Dia hoy izy eo amin'ny andininy manaraka hoe any anefitra anaovako lalana ary tany lao asiako ony. Move ny ara-panahy no tiany ambara amin'izany sa ny amin'ny fiverenany tompo. Eo izy ny olony zay ny foronony derazy. Ny biby sy ny autruche zany dia biby maloto zavatra tsy tiany Israely zany. Nefa ireo iova ny tantara hideran'Andriamanitra ireo ary nyrombofidiny hitantara ny zava-mahagaga vitan'i Jesosy Kristy. Ireo zay olona naloto ny ota taloha, tsika rehetra reto dia naloto ny ota nefa voadio ny rany Jesosy rehefa mibebaka izika. Izany no nantsoiny miala tamin'ny masina ho amin'ny mazava. Andriamanitra mpanao asa vaovao izy ka tokony hidera sy ankalaza azy isika. Inona ireo lasa tokony ho adinoina? Adinoina ny fahadisoana. Nefa raha toy izantsika ny teny dia Andriamanitra tena manadino ny fahadisoantsika. Raha mbola tsy namela heloko antsika izy a, raha mbola tsy namela heloko isika, izy efa namela ny helotsika. Efa maty teo amin'ny hazo fijaliana izy. Miandry fotsiny ianao izy manatona azy, efa voavela ny heloko ao. Hadoniana ny anio ny situation sarotra problematika any Babilôna ho izy, satria be problema be tany Babilôna. Andriamanitra ti ampiseho ary manambara fa hanao zavatra zava-baovao izy. Adinoiny zavatra efa fantatra na izay eritreritra hoe efa fantatra momba an'Andriamanitra mety ho marina ireny. Manadino ireo lalana fahiny mankany amin'ny ranomasina. Tsy izany, misy fotoana mantsy tamin'ireny lasa ireny, fotoana fangiry firina fanandevozana tany Egipta, nanafoanan'Andriamanitra ny miaramilan'ny egiptianina zay nanenjika azy, natsiarony tany amin'ny eksedosy sy ny hevitra izy tamin'izany, nandalovana sedra isan-karazany sarotra, sedra ny finoana, faharetana, fahatsiarovana mangiry firy. Nefa izany nandrafetan'Andriamanitra ny tantaran'Israely. Inona ary?
Ne vous enfermez pas dans le passé. Ne pas construire l'avenir sur la vengeance. J'ai des larmes sur ma bouche, rancune, regret. Enfin, ce ne sont pas les chemins de l'espérance. Achaina, manadine, tu m'as dit à venir là, c'est si bien. Nam Seigneur Talua, il nous a mis à nous avoir envoyé. Man le tadi, fala vuta na tika demand. L'espérance, manatela, na de ona tunnel la mais la gelo. De missi, fajavan, de fat kina, si, fala tenana, anandemand. Andemanta nyanto tika anatena. Ijery ny parabrise izany antso izany dia miantso amintsika amin'ny andro miriti manasa antsika Andriamanitra tsy ao anatin'ny fahakoviana fa hino azy ary atoky azy satria io Andriamanitra io dia mahay manova ny kao eto amin'ity izao tontolo izao na any amin'ny taranazantsika izany izay isika ihany no nanangana azy tsika ihany nandrafitra azy Haïn'Andriamanitra manovana zavatra rehetra ary mirasoly antsika izy fa haina atao ny transformer izany lasa izany ary izy a ny origine de route nouvelle si nous sommes prêts à lui faire confiance manao zava-baovao lalana vaovao ho antsika ho an'ny fiainanao manokana Andriamanitra izay ny fahamarinana voalohany Andriamanitra manao zava-baovao mila matoky azy tanteraka sika ary mametraka ny fiainantsika eo aminy tsy mijery foana ny rétroviseur fa mijery ny parabrise parce que le devant est toujours le meilleur avec Dieu fahamarinana faharoa nouveau départ teo lalana vaovao zao ndray nouveau départ fantatritsika le tantaran'le vehivavy teo tonga teo nikianjandray jesosy kianjany tempoly dia nisy vahoaka betsaka nanatinazy teo dia nampianatra izy rehefa nampianatra teo satria be dehibe ny olona mangetaeta dia misy vehivavy tratra nyjangajanga tsy mora zany mitaritaritina le vehivavy mikikika le vehivavy andao ianao andao ianao takan'olona natao enlèvement reny mpanota ianao ratsy nataonao mila toram-bato ianao eritreretinareo fa tsy zavatra mora zany sy sotonana ny vehivavy zany ngamba ny kikiky izy mipomana izy ny sotonina izy natao voan'i jesosy fa sesoko noradalàna zany mitondra azy ary ny antony tondranyzanyo azy nefa hakafanahy an' jesosy izy mba aza ho manameloko azy ireto farisesoko noradalàna reto tsy hoe tena tiany lalàna misesy akory ka rehefa mandika lalàna ianao dia toram-bato na koa hoe tena manaiky ny teniny jesosy izy ka dia hoentiny eo amin'i jesosy fa ozy mbola aza soratra masy teo hakafanahy azy satria na manaiky jesosy fa atao zay hanamelohana ty vehivavy ity dia amin'izay fotoana izay dia rava le hoe inona fotsiny mahampamonjy azy na avelan'i jesosy fotsiny amin'izao izy a dikan'izay a dia hoelona izy satria tsy manaraka ny teny mosesy olona mpandany lalàny mosesy reto olona reto nahoana amin'ilay vehivavy ihany nentina teo fa tsy le rangah zay nijangajanga taminy dia hitantsika amin'izany jereo reto olona ireto reto olona ireto farisesy mpanoran-dalàna ny olona atao hoe religieux ary io a dia mialatsiny hafandraindray koa tsika tratra an'izay toetra zay nous sommes des religieux hatramina kely tsika isika dia mentina nyvavaka dia zatra nyvavaka dia zatra manao zavatra ampiangonana fa tena tia ny lalàn'Andriamanitra ve tena tia an' jesosy ve tena anaiky ny teniny ve sa religieux dia miinterpelle atsika zany toetra ny fariseo zany mba tsy
tahaka ny fariseo zay mpanondro, io mpanondro, io zao, io njangajanga, ity zaza ty zao, zanak'ranona manao zao, mpanondro, mpanota sy mpanao meloka. Efa hoe Jesosy tsy tonga mba hitsara an'ireo fotoana, tonga mba hamonjy aho. Ary zay ny anahy ny tena nangatahako mafaka amin'ny tompo, atao anatiko ato Jesosy, atao fitadidiko foana, fa ny antony nahatongavanao dia hitady sy hamonjy mivery. Zay ny antony nahatongavan'i Jesosy teto ambonin'ny tany, hitady sy hamonjy mivery, fa tsy hanondro ny very, tsy hanondro ny mpanota, fa hiantso azy mba hiverina amin'Andriamanitra. Tahaka an'ilay zanaka dala hiverina amin'Andriamanitra, hitady sy hamonjy ny very. Mba hanazany toe-pony Jesosy zany, isika tsirairay avy, hitady sy hamonjy ny very. Raha misy olona hitantsika efa very, mivavaka, mitomany ho azy, averenao aminao izy Jesosy, fa tsy manondro io. Tahaka an'ilay nataon'ireto fariseo ireto. Reto olona reto dia religieux, miseho mora, paraitana zany, nefa fitaovan'ny satana mpanohitra ny Kristy. Tsy olona hoe mankahala ota akory izy, tsy olona hoe tia ny lalàna nasian'Andriamanitra izy, fa mampiasa ny fahotany ity vehivavy ity sy ny lalàn'Andriamanitra hanamelohana an'i Jesosy. Zay no ataony reto. Nahoana no ity vehivavy ity irery? Fa voalazako teo fa nakaiza le niarana nota taminy. Eto dia ninterpeleantsika zany fanahympitsara mpanameloka izany. Mahagaga ny saina matsilon'i Jesosy, tena mpanolotsaina mahagaga izy, ary nampiaro ny lalàna, tena nampiaro ny Jesosy ny lalàna, satria izy nge tsy manohitra ny lalàna, tsy misy na dia literaray aza ozy izy foana anao amin'ny lalàna. Ka hoy izy, izay tsy nanota taminareo noka hitorabato amin'ny voalohany indrindra. Nampiatra ny lalàna izy hitoravato ary izy satria nanota. Fa zao Jesosy nanota taminareo, io a mbola tenin'Andriamanitra tamin'ny Deuteronomia 17:5-7 io. Tena nafinaritra no nandinika ty teny ity hoe hay moa zavatra tenin'Andriamanitra koa nampiaran'i Jesosy ao amin'ny Deuteronomia 17 ovakitsika kely ny Deuteronomia 17:5-7 vakiko aminaran'i Jesosy. Andiny fa ay dia avoay ho eo am-bavahadinao zay lehilahy na vehivavy efa nanao izany zava-dratsy izany, ka toray vato faty amin'ny teniny vavolombelona roa na telo no hamomona izany izay tokony faty. Fa ny teniny vavolombelona iray monja dia tsy hahafaty azy, ny tanany vavolombelona no voalohany hamono azy. Ary zay lazainy Jesosy aoka zay tsy nanota taminareo, voalohany aloha mamono azy, dia vao ny tanany vahoaka rehetra ka dia ho fongorana tsy ho eo aminareo ny fanao ratsy. Tanareo zany nampiasa Deuteronomia 17 Jesosy, eny ary teny vavolombelona voalohany zay ny mamono azy ozy. Tsy mahazo manafay azy ianareo raha tsy olona tsy manameloka, tsy misy tsy manana heloka. Zay olona tsy manana heloka voalohany manafay azy. Dia niondrika tamin'ny Jesosy nanoratra izy, inona ny seho zay ny fialan'i Jesosy. Fantatsika malagasy tsara zao, fialan'i Jesosy mivoaka tsirairay, mivoaka tsirairay. Nanomboka tamin'ny zokojokony, inona re soratan'i Jesosy eo, avelako any fa tsy fantatra. Lasa daholo izy rehetra, ilay vehivavy sy Jesosy sisa, ilay ory sy le mpamonjy fo sisa. Lasa daholo io nitraka Jesosy, raha vehivavy aiza mandeha, tsisy nanameloko anao va, tsisy tompo, raha vehivavy Jesosy. Fitenin'ny tompo io a, io hoe raha vehivavy io, teny fanajana io nataony tamin'ny reniny raha vehivavy taokany moa ny falinina koa fa zasy anao. Nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana io raha vehivavy, raha natao tsinitsinina izy tamin'ireo fariseo sy mpanoratan'ana, ny vehivavy io
Jesosy kosa nandray azy tamin'ny mpanajana. Dia hoy Jesosy tamiy, "Na vehivavy, zaho koa tsy manamelona. Mba mijaly ny vehivavy. Mandehana. Avy to tamin'ny fahafatesana ny vehivavy. Izao izy dia handany toetra ratsy, mifaniriana maloto. Ary ny tena mampiavaka azy dia ny fahatsiarovany. Ny faharompony tompo. Raha voalaim-panahy izy izao, hiala amin'ny fanekena izay nataony, dia tadidiny ny mandehana. Ary aza manota intsony. Dia heverina ao an-tsainy lay kikikany, lay herisetra natao taminy, lay fankahalana, lay fanamelohana nataon'ny olona izay tia hamono azy. Ho hitany ilay mpaminany Jesosy tony nanoratra tamin'ny tany, hoenoiny ilay teny feny fanajana, fitiavana hoe raha vehivavy mandehana. Ainga vaovao, ilo hoe nouveau départ. Izany ny famonjena omeny Jesosy. Tsy mijanona eo amin'ny fahotanao akory Jesosy. Nininona fahotana nataonao nataka an'ity vehivavy mpijangajanga ity ianao. Nininona fahotana nahazatra anao. Dia zao, Jesosy tsy hijanona amin'izany fahotanao izany, tsy te hijanona aminao eo izy. Fa izao, hitany Jesosy lavidavitra kokoa ny maha izy ianao. Fa tsy ianao izao. Mais ce que tu vas devenir, ianao Simona ataoko Petera, ianao Abrahama ataoko Abrahama. Raha mahatsiaro lavitra azy ianao dia matahotra ny anolotra ny tenanao amin'izao maha izy ianao izao. Tel que tu es. Dia satria tsy ampy ny fibanjinanao ny azo fitsakena. Jesosy Kristy qui a payé le dette. Izy nanolotra ny tenany teo amin'ny azo fijaliana, mitondra ny heloka ao sy ny faharatsianao sy ny fahadalanao sy ny fijangajanganao sy ny fahotanao rehetra nentiny Jesosy teo amin'ny azo fijaliana izany. Mety ho paralize anao amin'ny fahoriana izay miatra aminao. Fa izao, Jesosy tianao ka tsy misy manameloko anao, tsy manameloko anao izy. Ianao ny tianamelo tena noho ny ratsy nataonao. Hoy Jesosy mijery anao ary ny teny hoe mandahana. Nouveau départ miaraka amiko. Nouveau départ. Sakia manao nouveau départ amin'ity andro noho ity. Sakia. Avelao ny lasa, ny lasa avelao any. Tapao ny lasa. Aza mijery ny retroviseur antsoa, mijery ny parablise. Dia hoy Jesosy aminao, aza manota intsony. Il veut tout pardonner. Zany fitiavan'i Jesosy anao. Famarina fahatelo farany. Zavatra iray roa. Une seule chose. Rehefa nasaina tsy anao, rehefa nilazaina anao fa hanao zava-baovao aminao Andriamanitra. Dia rehefa nilazaina koa anao fa avec Jésus tu vas faire un nouveau départ. Dia zao ary a. Départ zany a, tahaka ny course reny. Misy hoe avo marika, partez! Zay le nouveau départ. Dia iny nouveau départ iny zavatra iray roa jerenao izy. Course ny fiainana. Course. Paul, ilay babon'i Jesosy, ilay azon'i Jesosy. Tsara loatra ny fahalalan'ny Paoly an'i Jesosy izay nameny ny fiainany. Koa raha hoarina tamin'izay zavatra fantany rehetra, izay ny olona fariseo, olona teolojiana, ny olana olona teo ambanin'ny sokany Gamaliela, olona tena mahay zavatra. Nefa hoy izy hoe nataoko taimboraka ny rehetrarehetra rehetra. Ay zavatra tsisy fotiny akory, ny fahaizako, ny diplômako, ny fahalalako. Ay zavatra tsisy fotiny akory. Rehefa hoarina amin'ny fahafantarako ny tompoko, dia Jesosy izany. Nahazo tombony bebe izy ary toy taimboraka ny zavatra rehetra. Tsy hoe nahafoy ny zavatra rehetra akory izy a mba azahoany Kristy tsia. Fa rehefa nahitany Kristy izy dia hitany fahatsaran'i Kristy, ny asarobidiny, ny fahalalana, ny fiainana amin'i Kristy. Atreto ary dia ny faniriany Paoly fa nivakitsika teo. Rehefa fantatra mantsy ny faniriany olona anankiray a, dia fantatra koa ny toetran'izany olona izany.
Raha izao zao amantanao mba inona reny fanirinao, dia izay no amaritako ny toetranao rehefa fantatra ny fanirinao. Rehefa fantatra ny fanitoetrany, zao ny zavatra ny lenipoly, maniry ny hahafantatra ny Kristy. Maniry ny hahazo ny Kristy. Maniry ny hahafantatra ny Kristy sy ny amin'ny hery ny fitsangarany amin'ny maty izy. Iombona amin'ny fijaliana izy ka ampitoviana amin'ny endriky ny fahafatesana. Mba maniry ve ianao halala, lalindalina kokoa ilay mpamonjinao, iombom-pitiavana aminy. Mino aho fa ilay vehivavy tratra ny zangajanga, ilay mpanota vao vela heloka, dia ho toy izany koa. Nouveau départ izy pour une nouvelle vie. Fa amin'izao sisa zao dia tia hafantatra bebe kokoa mikasika ny amin'ity Jesosy ity izy. Hitany teo amin'ny mason'i Jesosy izany fitiavana izany, dia tia hafantatra bebe kokoa amin'i Jesosy izy. Ahoana ary no ahafantarako an'i Jesosy? Izay ilay fanontaniana, izay ilay fahamarinana faefatra ny ahafantarantsika an'i Jesosy. Efa voalaza ny mpampianatra sekolelahy teo, dia amin'ny alalan'ny fanahy masina sy ny tena tsy hoe ahita fahitana anao be dia be ny olona amin'izao fotoana izao hoe za nahita fahatana, za nahita vision, za nahita an'izao. Ary tena feno a eran'ity izao tontolo izao any Madagasikara zany, dia betsaka ny mpaminany isan-karazany, isan-karazany. Ao nefa nitsangana hoe vekaka ao izao isan-karazany. Za tsy milaza hoe diso reny a, tsy anjarako ny tsara, fa ny teniko ny zavatra fantatro dia izao: ao amin'ny tenin'Andriamanitra, ny tenin'Andriamanitra ao no ahafantaranao marina any amin'i Jesosy. Raha ivelomanao ny tenin'Andriamanitra, inonao zany tenin'Andriamanitra izany, dia ho fantatra ao Jesosy. Azakazaka izy ity korsa izy any. Hitanao rehefa manao korsa na manao milimetra zany na inona, dia misy linina hoe ino arano, dia tsy maintsy manaraka an'iny ianao, dia ho tonga ery amin'ny arrivé ianao. Fa raha ihananao mandinika mitotitika ianao hay hoe ary tao venoriana koa ny ranona zany, ary ranona ataonanao an'izao, dia tsy mahazo an'ilay loka ianao. Fa rehefa ianao manao korsa, tsy mitodotodika ianao fa iry loka iriny jerenao, dia hoy Paoly hoe zany koa ihany zavatra iray lohany, zavatra iray lohany. Aza mitodika ho aza mihazao, aza mihazao. Tsy izany, tsy mbola nataoko fefanahazo ny tenako, aza mihevitra ny tenanao fa nahazo zavatra be dia be. Fa izao eo an-dalana ianao izao, efa azon'i Jesosy ianao fa tsy mbola nahazon'ny loka tandremo ary. Manque de résolution et manque de concentration. Aza hodikodina ny sainao fa izao zavatra iray loha, une seule chose zay azahoanao ny loka, azahoanao ny loka dia ny tenin'Andriamanitra, dia Jesosy Kristy, ny couronne incorruptible izay no omen'Andriamanitra anao ary, fa tsy le couronne taratasina niso ny olona nahita fahitana tany Madagasikara anay ity fahamarina ny aloha dia aza fa tsy fantatro. Dia tonga tany an-danitra hono izy, dia rehefa tonga tany izy a, dia misy anjery nametraka couronne taminy. Ay le couronne sahala amin'ireny bandeau ireny a, dia misy perle anankiray teo ambony lohany teo. Dia gaga izy mijery ny sasany feno couronne volamena zavatra mahafinaritra be, le couronne sady matevina be, mahafinaritra mamirapiratra. Dia nametraka fanontaniana tamin'ny anjely izy hoe fa manina ny any tsy misy fatakany bandeau fotsiny? Izy le anjely, le ianao voavonjy fotsiny tonga aty amin'ny lanitra, iny ihany ianao, fa ianao tsy mba nanatafita an'la korsa ary tsy mba nihazakazaka tahaka ny arakilazay soratra masina, dia tsy nahazo le loka ianao, fa dia juste ianao tonga aty an-danitra. Iny le olona nysotoina tao anatin'ny afo dia voavonjy ihany, fa tsisy ny nahazo mandrakizay any an-danitra. Ry anona, misy couronne incorruptible eo devantsika, ivonjena tompony. Andriamanitra manao zava-mahagaga, zava-baovao, nouveau départ. Androany, isan'andro isika dia afaka manao nouveau départ miaraka amin'i Jesosy. Nouveau départ miaraka amin'i Jesosy, tsy ho very ianao raha miaraka amin'i Jesosy. Tsy misy maharobaka izay ampelatanana, hitantana anao amin'ny tanakavanan'ny fahamarinana izy, ninina fahalemenao sy fahadosoanao, ny influence ny olona rehetra aminao. Ok'izay hoy Jesosy, ok'izay amin'izao sisa izao. Asa mantena.
madame, zara melaniko, nouveau départ, ari zara tarayelo, course en fienan, si fondateur est un mouvina de course, je ne m'en dis de la bête à la lasse. Il n'y a pas de temps à la piste de la capitale. Faninzano, il y a sa casse à quelqu'un, à ta carrière en couple. Délai. N'y a pas de temps à la couronne incorruptible. Fier à la main d'accès, fier vous mate. Homme noble, homme de tête à la vie, il fasse son cadre. Amen.